Bijouterie Pantsou, Manulcha Noni, Logité. VTI vous propose la gamme de produits adaptés à votre projet et budget. VTI, prêt à vous servir. VTI Manulcha Noni, Logité. Anti-tache sarabino ampiasaiko, manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be manolotra ho anao ny Logité. Ioka ny fahombiazana miaraka amin'ny Castel. Castel manolotra ho anao ny Logité. Efa azonao tsy faina amin'ny endriny 10 centilitatra. Soyez à l'aise avec Sleepy en regardant Logité. Apetrao amin'ny Sleepy Lady ny fitokisanao. Ankafizan fotoana rehetra. Enao lay izy? Yes, ça y est. Miss Coco, le plaisir Coco, intensément bon. Alors ohatra ny Logité miaraka amin'ny vokatra spécial. Tsy manam-paharoa ny produit spécial. Total, l'énergie au cœur de l'actualité, vous présente Logité. Total Quartz améliore la protection de votre moteur contre l'usure mécanique pour un moteur plus jeune, plus longtemps. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Mbola faly miarabantsika ndray tompoko lasy tompoko vavy amin'ity talata fahavalon'ny volana May taona 2024 ity iompana betsaka amin'ny vaovao politika ny atolotra ho anareo any androany ireto ary santiona mbavao makasika izay. Eo ampiandrasana ny fifanarana eo amin'ny lalam-pifidianana sy fitoniana ara-politika tena nosikevitra ho an'ny datim-pifidianana ny CENI ka ny 7 aogositra 2024 raha mifanaraka eo amin'ny fifidianana mialohan'ny fotoana ny 12 novambra 2024 raha ho tanana ny daty hatr'izay ary ho amin'ny 7 May 2024 raha tsy maintsy ahemitra ny fifidianana filoham-pirenena. Nisy tamin'ireo mpiasam-panjakana androany no nisafidina noho ny asany raha ny hafa kosa tsy maintsy nivoaka ny toeram-piasany noho ny tahotra. Tsy tian'ireo tantsaha iverenana intsony ny zava-nisy tamin'ny taona 2024 izay nampisitaka ireo mpiara-miasa rehetra manohana ny tetikasa-pamokarana. Nisy nanafika ny tombondry maseran'ny lasalety any ambano Antsirabe faharoa lasan'ireo jiolahy ny vola 20 tapitrisa. No mariana androany valomeny andro maneran-tany ho an'ny Croix Rouge ary isan'ny nankalaza izay ihany koa isika teto Madagasikara. Any ivelany nanatanteraka ny fianianany ny filoha Rosiana Vladimir Poutine. Finaritra indray ary miaraka amintsika eto anatin'ny Logité tompoko lasy sy tompoko vavy manolotra ny arahaba ary manasantsika mpanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Andray Andriamasy miaro sorojoravaka ary ny ekipa ray manontolo indray nolotra anao ity vaovao ho any androany ity izay tombontsika avy hatrany amin'ny vaovao politika ao anatin'ny alaune. Malona zava-misy amin'izao fotoana dia nanao fanambarana androany teo anivon'ny voamera-pirenena maleo tena amin'ny sahana ny fifidianana na ny CENI. Nisongadina tamin'izay fanambarana nataon'izy ireo izay ny fanoloran'izy ireo sosikevitra amin'ny daty hanaovana ny fifidianana filoham-pirenena fihodinana voalohany ary nanatrika izany ka mitatitra ny vaovao amintsika Andry Lalian'Andriamasy sy Anjara Kotonorainy. Nanamafy ny voamera-pirenena maleo tena amin'ny sahana ny fifidianana androany. Taorian'ny fandinian'izy ireo ny disidisa politika misy eto amintsika sy taorian'ny fianoan'izy ireo ny sosikevitra ara-politika avy amin'ireo tsy mitovy hevitra amin'izao fotoana fa tsy misy afa-tsy ny fanatanterana fifidianana madio mangarahara andraisan'ny rehetra anjara ary moka vokatra ekeny rehetra no hitondra vahaolana tokana hitondra finerentsika eo amin'ny filaminana sy fandrosoana maharitra. Mila fandraisana fanapa-kevitra aingana ny fepetra ekeny rehetra mikasika ny lalam-pifidianana, ny fepetra metrana fitoniana ary ny tetiandro sy datim-pifidianana. Nanosokevitra mikasika izay tetiandro sy datim-pifidianana izay androany ny CENI. Tranga voalohany, fifidianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana. Araky ny voalaza ny andininy fa 2020 amin'ny lalam-panorenana dia azo atao manatitosa fifidianana filoham-pirenena mialohan'ny fotoana. Raha ity tranga voalohany ity mahazo ny safidiny rehetra noho ny antony fanomanana ara-teknika sy ara-pitaovana dia ny alarobia 5 Aogositra
2024 no fotoana akaiky indrindra arosony seny ahafahana manatotosa ny fihodinana voalohany amin'izany fifidianana izany. Tranga faharoa, fifidianana filoham-pirenena tanteraha araky ny voalaza ny andininy fafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana. Raha ity tranga faharoa ity no ifanarahany be sy ny maro dia ny alarobia 20 novambra 2024 no daty atolotry ny seny anatotosana fihodinana voalohany. Ny tranga fahatelo, fanemorana ny fifidianana no ny antony voalaza ny andalana fahaefatra amin'ny andininy fahafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana. Ny ahafahana manemotra ny fifidianana matsy dia voafehiny voalaza ny andalana fahaefatra amin'ny andininy fahafito amby efapolo amin'ny lalam-panorenana. Raha ity tranga fahatelo ity no fanarahany be sy ny maro, ny seny dia manolotra ny daty ny alarobia 7 Mey 2024 anatotosana ny fihodinana voalohany. Miantso ny tsirairay ny seny ho fanafagnanana ny fandraisana fanapahan-kevitra momba ny lalam-pifidianana sy ny fipetra ametrahana ny fitoniana eto amin'ny firenena. Ikarakara fionana amin'ireo ray aman-dreny ara-panahy, ireo tompon'andraikitra politika, ireo lohany amin'ny fiarahamonim-pirenena, ireo mpanagazety ary ireo izay tsara sitrapo ny seny ny zoma ho avy izao. Senia efa fantatritsika fa hatramin'izay dia manana ny antsoina hoe cadre de concertation na spécialisé les cadres de concertation dia ireo acteurs isan-tokony, mpanao politika na ireo mpanao gazety fiarahamonim-pirenena antsoina isan-tokony na le izy multi acteur dia ny rehetrarehetra mitsofoka ao anatiny. Ity indray nitoraka ity zany arak'izay efa voalazana teo fa misy fanapahan-kevitra aingana tokony raisiny ny be sy ny maro satria hatramin'ity volana mety ihany no tsy maintsy tapahana daholo ny zavatra rehetrarehetra mba ahafahantsika mitsofoka ao anatin'ny fifidianana. Raha no fifidianana antsika amin'ity taona ity dia tsara ifanazavana amin'ny be sy ny maro izay zavatra izay dia cadre de concertation, ohatran'ny cadre de concertation izay fataon'ny seny hatramin'izay ihany zany io zavatra io. Raha araka ny sosikevitry ny voamera-pirenena maleo tena amin'isany fifidianana trano dia tokony amin'ity volana mety farafahatarany no andraisana fanapahan-kevitra mahakasika ny lalam-pifidianana sy ny fametrahana fitoniana. Fa raha tsy izany dia hiasarotra ny raha-pirenena ka hitarika ao amin'ny fahasaran'ny firenentsika izany. Namafy ihany koa ny seny fa maleo tena tanteraka ka tsy misy afa-tsy ny lampanorenana sy ireo lana manan-kery ihany no mibaiko ny asan'izy ireo. Fatesa-kilany dia naneho ny hevin'ny androany ireo député ny fanovana mikasika izay fanambarana nataony teo anivon'ny seny izay tetsy amin'ny kianja ny 13 Mey. Nambaran'izy ireo ary fa tsy ekena ny firosoana amin'ny famaritana ny datim-pifidianana raha tsy miala eo amin'ny toerany ny filoham-pirenena Eratsonary Mampianina. Ankoatr'izay dia tsy manaiky ny idiran'ireo vahiny ho mpanelanelana amin'izao raharaham-pirenena izao ireo solombavambahoaka ny fanovana ireo. Fevetsy amin'ny kianja ny 13 Mey tsika dia ndao arahana ny hetsika ao any androany mitohatra ny famohan'ireo député ny fanovana ireo mpiasa-panjakana. Ny sasany tamin'ireo mpiasa-panjakana ary no ny safidy na no ny asa ihany raha toa ka tsy maintsy nivoaka kosa ireo mpiasa sasany no ny tahotra vao maraina dia efa niparitaka teny amin'ireo toeram-piasana sy manodidina ireo mpitandron'ny filaminana. Nanaraka akaiky ny zava-misy kosa androany ary mitatitra amintsika ny Antsipriana izay i Pierre Razafindраmanana sy Dolphe Farakotoniaina. Tamin'ny 7 ora maraina no nanomboka ny tety ireo ministera ireto député ny fanovana ireto. Teto amin'ny FOP izy ireo no namoaka mpiasa voalohany. Dia teto moa zany misy banderole karazana roa karazana banderole teto misy banderole ray mitaky hanao grevy. Dia misy banderole ray misoratra hoe hiasa izahay te hiasa izahay. Zany banderole teto. Dia rehefa handeha moa zany reo dia ny sorony avy eny amin'ny 13 Mey moa zany le banderole misoratra hoe te hiasa izahay. Fa le banderole hanao grevy ihany no najanon'ireo teo. Dia le zavatra ray koa moa zany misy le mpiasa aloha mijanona te hiasa. Fa mitenenina zany hoe zay mijanona ato dia tsy maintsy mivoaka daholo fa tsy azo hijanona anato.
tena tahotra moa zany le mpiasa tena andeha. Ankoatr'izay dia nanao diabe teny amin'ny ministera ny fahasalamam-bahoaka sy teto amin'ny anteny metran-dolona ireto député ny fanovana ireto. Naneho ny safidin'ireo mpiasa, nisy ireo nanohy ny asany hatrany. Tsy nanakizay anefa ireo député ny fanovana ka niafara tamin'ny fifamaliana teo amin'ny rotonta. Nanohy ny dia teto amin'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ihany koa izy ireo androany. Niantso ny HCC izy ireo mba tsy tanila fa anao ny asany ao anatin'ny mangarara tanteraka. Taka ny mahazatra dia niverina teto amin'ny kianjan'ny 13 Mey ireo député ny fanovana. Nambaran'izy ireo fa hoeny amin'ny banky foiben'ny Madagasikara indray izy ireo raha mpitso ity farany izay anisan'ireo faritra mena ary efa andray andraikitra amin'izany ny mpitandro ny filaminana. Fa nerinandro teo koa izay no nisin'ireo andehan-jatovo moka mpianatra anivon'ireo lycée sy sekoly maro samihafa izay nahavoatery ny toeram-pampianarana nampiato izay fampianarana izay ho an'ireo sekolim-panjakana maro samihafa. Efa nanomboka ny alatsinainy teo ary no nampodiana ireo mpianatra ary tsy miverina an-dakilasy indray raha tsy ny zoma izao toy ny etsy amin'ny lycée Rabearivelo sy ny LMA Ampefiloha manoloana io tranga miseho amin'izao fotoana io nanao fanambarana ny ministry ny fanabeazam-pirenena Paul Rabary fa tokony avela hianatra amin'ny mpilaminana ireo mpianatra ary tsy tokony atao sorona noho ny firan-kevitra politika tsy mitovy. Mitondra ny andindim-baovao i Sonia Andrenirina sy Stéphane Rakotomalala. Efa nanomboka omaly alatsinainy no voatery nampodiana ireo mpianatra teto amin'ny lycée Rabearivelo. Androany mbola foana ary nangadiady ny sekoly araka ny fantatra dia ny zoma izao vao miverina an-dakilasy indray ireo mpianatra. Nitaotry ny fanakorontanana izay ataon'ireo andian'olona miditra ankeriny ety amin'ny sekoly ary milaza fa manohana ny hetsika politika amin'izao io no antony nandraisan'ny tompon'andraikitra io fepetra io. Sady mitabataba no misiontsioka mitaon'ireo mpianatra hitokona mantsy ireto andian'olona ireto toy ity nitranga teny amin'ny lycée Jules Ferry Faravohitra ity. Araka ny fanazavan'ny proviseur'ny lycée teknika etsy Alarbi ihany koa dia voatery mivoaka tsy fidiny ireo mpianatra rehefa mandalo ety amin'ny manodidina ny faritry ny sekoly ireo andian'olona ireo. Migafy sy mitorabato mantsy ireto farany rehefa tsy misy mivoaka ireo mpianatra. Ohatra zao fandehany miditra ny mpianatra amin'ny fito dia mianatra tsara ny mpianatra, mampianatra amin'ny mpampianatra. Fa rehefa tokotokony ao amin'ny folo eo dia misy andehana mpianatra avy any ivelany somary efa misesika asa na mivaka signaly nareo. Tendrena mpianatra avy any ivelany
dia tonan'le mpianatra dia vao misika fotsiny izy misokatra file ambadibadika any dia tonga dia mivoaka eny ambaravarakely zaolo indray le mpianatra dia matetika rava eo le mpampianarana dia avy eo moa lasa mivoakany ny mpianatra sasany a fa miverina zareo rehefa avy eo a mandeha miverina mianatra satria ndraindray raha tsy mivoaka zareo a dia mety fampitoratora bato ato a dia ho simba ny efitrano fianaranay. Ho an'ny teto amin'ny LMA kosa dia ireo mpianatra amin'ny kilasy famaranana no mianatra. Ny kilasy hafa kosa dia amin'ny zoma izao vao miverina an-tsekoly. Maro amin'ireo mpianatra no maniry ny hianatra saingy rehefa mandalo ireo andian'olon'ireo dia tsy maintsy mivoaka. Hoy ireto mpianatra tafaresaka taminay tetỳ amin'ny lycée teknika Ampeflo izay tsy nanaiky ny hiteny fa matahotra ny ainy. Manoloana io zava-misy eto amin'ny firenena amin'izao fotoana io dia nanao fanambarana teo amin'ny page Facebook ny ministry ny fanabeazam-pirenena Paul Rabary fa tokony avela hianatra ampilaminana ireo mpianatra ary tsy tokony atao sorona noho ny firehan-kevitra politika tsy mitovy. Zo fototry ny tsirairay ny maneho hevitra ary manaja izany ny ministera fa zo fototry ny mpianatra ihany koa ny mianatra anaty filaminana tsy voakitaba sy voaelingelina. Ao anatin'izay fitakiana izay hatrany dia ho any mahajanga indray isika. Ny toy ny tolona ho an'ireo olona sy solombavam-bahoaka ny fanovana tany mahajanga navoakan'izy ireo avokoa ireo mpiasa rehetra tamin'ireo toerana no lalovan'izy ireo no nitahotra kosa nefa dia nanakatom-baravarana ny sasany tamin'ny orinasa sy mpivarotra manamorona ny arabe any mahajanga. Nanakatom-baravarana avokoa ireo orinasa sy ireo toeram-pivarotana rehetra tamin'ireo lalina izay nandalovana ity fitakiny ho an'ny fanovana ity androany teto Mahajanga izay nitarihan'ireo solombavam-bahoaka avy aty amin'ny faritany Mahajanga. Androany alatsinainy tokoa mantsy no nanomboka ny famoahana ireo mpiasa tao amin'ny toeram-piasandry teto an-toerana izay nanomboka tao amin'ny lampantanànan'ny Mahajanga vao maraimbe ary nitoy teto amin'ny orinasa Jirama Mahajanga. Tamin'ny 5 ora sy sasany no tonga teto ireo mpitolona nitaky ny fivoan'ny talehan'ny orinasa avy eo vao nifampiresaka atao amin'ny profiasana. Noterena ity farany avy eo hiteny fa mamela malalaka ny mpiasa hitolony. Piasa ary marianay tsy misy pointage tsy azo atao ninina piasa reo aloha satria ela nijaliana reo dia menainao tsy tenena na monsieur le directeur eto akaiky na monsieur le directeur manana safidy ny hoan'eo ia ka ny atety Jirama dia le mpiasa zany mahazo misafidy zay tena atao zay fa aza tiany fofa ny Jirama dia tany asanao le Jirama zay zany temporesany fa inoko zany mbola misy menasy kely monsieur le directeur fa tonga dia tenena manaraka le mpiasa mandia satria raha ataontsika hoe resaka délestage mivoaka malagasy efa zatra délestage fa maniolana zay zao ka tonga dia tenena malalaka fa zasina réserve monsieur le directeur fa miasa Jirama za dia aza tiany hoe fa mpiasa Jirama foana nareo zay bravo zany. Avy teto dia niroso tetỳ amin'ny centrale thermique ny Mahajanga ireto mpitolona ny tato izay efa niandry niaraka tamin'ny sora-baventy ireo mpiasa vitsivitsy notarihan'ny filohan'ny sandika. Nitoy teto amin'ny assurance avana avy eo ny dia vao nandeha tato amin'ny orinasa Telma orinasa izay tsy miankina amin'ny fanjakana nefa dia niforsena hivoaka ka nampanaovana fanambarana antery teo imasom-bahoaka. Nitoy taty amin'ny Braoany Kakala indray avy eo izay toerana ivesan'ny université eto Mahajanga ny famoahana ny mpiasa tsy tao anefa ny filoha mitantana ny université setriny fampitahorana sy fandrahoana no nataonyity sénateur ity ho azy. Ny antsonjay ataonao ny mpianatra ny université eto Ambondro nandritra ny fotoana lavabe satria ireo mpianatra reo dia nitaky ny zo ny ara-dalàna nefa nanaovanao antsonjay izay niafara tamin'ny regny grève mamevay regny niafara tamin'ny fagnanaovanao codis fampiakarana codis re mpianatra reo tsapanay hitanay
fa misy ny fagnavakavahana ataonao président d'université zahay maharegny satria teo eo amin'ny valopolo teo angamba ny mpianatra nampiakariny kodisy ny efapolo amin'izany dia mpianatra avy any amin'ny Varsovia mampitandrigny anao zay président io université ny amboniny io a dia tsy nihiny dadilahinao a tsy nihiny papalao io université io fa zahay tompony Dimazengaty nanao an'io université io ny teto amin'ny apostra malagasy kosa androany izay nolazaina fa efa miara-dia amin'izy ireo dia efa nanakato baravarana mialohan'ny fotoana noterenany sokafana ny varavarana ary noraonana ireo mpiasa tato anatin'ny efitra satria tsy tao raha teo koa ny tompon'andraikitra ary tamin'ny ora farany vao tonga teto na talanjona teto ny nahita ireto mpianatra avy amin'ny lycée technique professionnel eto Mahajanga mpianatra vitsivitsy izy ireo no tonga teto milaza fandeha hitokony nefa dia samy nanao saron-doha avokoa ny maro tsy mahafantatra hoe inona fa dia faliny tsy hianatra fotsiny teto amin'ny lampantanàna no ny farana ny hetsika ireto sisa ireo vahoaka lazaina fa resy lahatra amin'ny tolony fanonganam-panjakana nantsona nijery tsy liva teto amin'ny lampantanàna ny Mahajanga ny farany herinandro teo ho an'ny Mahajanga manokana maivana ny fitakiny tsy karitra fa vitsy anisa ihany koa ireo avy ao amin'ny antoko-timma no tonga ny aradia fitiavana ny dada no ijoroana eto ny sasany manaprofo izany ny tsy fisiny banderole afa-tsy ny volombosary irery ihany miaraka amin'ireto Joker Al-Qaïda TGV ireto tsara ny manamafy atoana fa manatompo i Mahajanga fa tsy izay rehetra ilaza fa tompony sy ny hoe anay ity tanàna ity dia isengisengy avokoa manana ny soatoavy ity tanàna ity dia ny fanajana ny filaminana sy ny fampanjakana ny fifankatiavana ary ny firaisankina fa tsy ny fambolena korotana etsy sy ero akory famentraka amin'ny vantana amin'ireo tantsahany tsy fisiny fitoniana eto amin'ny firenena ho ny fanambarany bureau national ny trano be tantsaha ho any androany tsy tian'izy ireo iverenana intsony ny zavanisy tamin'ny taona 2024 izay nampisitaka ireo mpiara-miasa rehetra manohana ny tetika sampamokarana mety afara amin'ny tsy fiakaran'ny vokatra ka izay miantoka sakafo amina toerana maro eto Madagasikara izany mamitana ny fanambarana nataon'izy ireo ary Rindra Tahiry sy Kasambolambanana sasatra miarina izay no amin'tinandreo tantsany zava-misy ainan'izy ireo isaky ny mandalo krizy ny firenena asiray lehibe izay tsy mora ho azy ireo ny fifanarana amin'ireo mpiara-miasa miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana na avy any ivelan'izany na eto atoerana isaky ny misy tetikasa ilana fanoanana isan'ireo fotoatsarotra ho an'ireo tantsa-pamokatra ny taorian'ny krizy tamin'ny taona 2024 nisy tahandreo mpamatsy vola sy ny tsara andreo fikambanana isanjokajiny tamin'ny fanampiana ilaindreo tantsany fitoniana raha ny fanambarany bureau national ny tranobe ny tantsa-pamokatra maro ny fiara-miasa efa nataon'ireo mpiara-mombonantoka tamin'ny fanoanana ny tantsa-pamokatra koa izany no angatahanay ny fitoniana ara-politika mba tsy hatapaka ny famatsiana sy ny fanoanana izay misy arahany ny famometana na amin'ny fanjakana ny vahoaka iray manontolo no voatery izaka izay fahasairana ny tantsaha izay eo amin'ny famokarana raha toka tsy misy ny vahaolana aingana manoloana hatrany ny disadisa ara-politika ny birao ny tranobe ny tantsaha izay mitsangana hitondra ny etaetandreo tantsaha ny tantsaha no maraminisa amin'ny mpifidy eto Madagasikara noho izany dia miangavy anareo mpanao politika izahay mba hifanantona sy fampiresaka hamahana ny olana ara-politika misy amin'izao fotoana izao satria hisy fiatsaikany ratsy eo amin'ny tontolon'ny famokarana eto Madagasikara izany ka hiantraika amin'ny famatsiana ara-tsakafo sy ny fiariany tantsa-pamokatra ary ny mpandrara ara-toekarena
efa nanomboka ny arina tsikelikely ny tontolon'ny famokarana tamin'ireo seapim-piariana isan-karazany raha ny fanazavan'izy ireo. Zava-dehibe ny tokony anohizan'ireo tantsaha ezaka rehetra efa natao saingy tsy afaka andehila izany raha toka tsy misy ny fitoniny. fa ao anatin'izay vaovao ny crise zay taoriny natongavan'ny mpanontsaina manoka ny sekretera général ny firenena mikambana eto amintsika sy ny avy amin'ny vondrona afrikanina dia tonga eto ihany koa amin'izao fotoana ny iraka manokana avy amin'ny sadek fa etsi-ankilany dia nanao hetsika nanoloana ny Carlton indray nitrokafy androany nanohitra ny fahatongavan'izy ireo. No mafisina izy ireo fa miainga amin'ny fifampiresahan'ny samy malagasy ihany ny vahaolana amin'izao zava-misy izao tsy tokony tsabaka amin'ny raharaham-pirenena ny vahiny raha ny fanazavana hatrany ny fanovana ny ravitra hatrany ambolohany kosa no vahaolana narosina izy ireo aratsika ary ny fanampanazavana. Hita zany fa fampiadiana angeminy ataon'ny vahiny an'ireo mpanao politika malagasy ka olona fotsiny manjary ohatrany hoe hovaina fa ny rafitra ny eo ihany ary ny zavatra ataon'ny fikambanam-be raisam-pirenena raha ny marina dia zavatra iray ihany zay apetrany any amin'ireo firenena misy fikorontanana ara-politika na tao Afrika zany na tany amin'ny firenen-kafa any Asie sy Moyen-Orient na tany Europa atsinanana zany hoe efa karazana kisary zay apetraka zareo no entina hitondranana an'ilay fampihavanana kitihina kely dia ajoro ny rafitra tahaka ny hoe ny tetezamita sy ny sisa fa rehefa avy eo miverina ihany le andavanandrom-piainan'ny olona. Fa manao toy vakana trano ka mivolaza teo ny fahatongavan'ireo vahiny tonga eto Madagasikara. Androany ary dia noraisin'ny filoham-pirenena Eratsondarima-piana teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha ny iraka manokana avy amin'ny vondrona Europeana ny filoha tale général misana ny hetsika ivelany Koen Vervaeke antondiany hatrany ny aino ireo mpisehatra rehetra voakasika amin'izao savorivory eto amin'ny firenena izao. Manatevina ireo solotena iraisam-pirenena tonga eto amintsika Koen Vervaeke tale général n'ireo hetsika ivelany eto Afrika eo anivy ny vondrona Europeana tonga teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha araka izany ny tenany niaraka tamin'ny masovony vondrona Europeana monina sy miasa eto amintsika Antonio Sanchez Benedito antondiany ny aino ireo mpisehatra rehetra voakasika amin'izao savorovolo politika eto amin'ny firenena izao ka nohainoana voalohany androany ny filoham-pirenena. Et c'est maintenant dans le cadre des élections à venir que je me suis rendu ici. Ny tena antondiako eto ny fanohanana ny Madagasikara amin'ireo fifidianana ho avy eto amin'ny firenena indrindra ihany koa anohana ny Madagasikara ary iray fo amin'ny Madagasikara manoloana ny zava-misy ny iraika amby roapolo ny volana aprily teo ampifanantona ireo mpisehatra politika izay voakasika amin'izao zava-misy izao ihany koa. International pour rapprocher les vues des acteurs politiques malgaches, c'est évidemment fa nefa ny izao ity tale général eo anivony vondrona Europeana ity no tonga eto Madagasikara no mafisiny hatrany ny fanentanana fa ny fifidianana madio ekeny rehetra no vahaolana eto amintsika ary ampandrosoana ny firenena eo ihany koa ny tokony siny ny fifampiresahana ireo mpisehatra rehetra amin'izao savorivory misy izao. Fa no fanambarana kosa androany ny vondron'ny mpanolontsain'ny Prime Ministre. Laza izy ireo fa manaja tanteraka ny fanapa-kevitry ny HCC ka tokony ny fifidianana ialohavan'ny fifampijiniana no lalana hitondra ao amin'ny fahamarinana toerana. I Madagasikara dia firenena mandala amin'ny fenitra demokratika ary samy manana ny anjara ndraiky ny manandrify azy avy ny rafitra rehetra izay mipetraka eto amin'ny vony firenena. Anisan'izany ny fitsarana avy malalam-panorenana ka tsy maintsy ajaina ny fanapa-kevitra navoakana. Koa manambara etona izay mpanolontsaina amin'ny Prime Ministre lehibe ny gouvernemanta fa dia ajaina tanteraka ny didy izay navoaka ny fitsarana avy malalam-panorenana mahakasika ireo lalam-pifidianana isatsokajiny. Faharoa, raha mitododoy amin'ny maly isika ny arivany iraika amby roapolo ny volana aprily lasa teo ny Prime Ministre solonandrasana Mahafaly Olivier dia anisan'ny voalohany ny antso ho amin'ny fitoniana sy amin'ny fampidiniana. Koa amafisina etoana ny mazava-dehibe ny fisian'ny fifampiresahana sy ny fifampidiniana eo amin'ny ankolafika rehetra mba hahafahantsika mizotra tsakany sy andavany amin'ny fifidianana madio sy mangarahara ary ekeny rehetra. Ary indrindrandrindra ahafahantsika miaina ao anatin'ny fitoniana. Fahatelo, singa lehibe
amin'ny demokrasia ny fifidianana koa fifidianana ihany ny lalana tokana ahafahana mametraka amin'ny fanipasam-pahefana ampilaminana sy ekendretra izay no makasika an'iny izay ihany koa no nakatonatsika tanteraka ny pejy politika ho an'ny androany amin'ny valora mahery 3 minitra izao hiady dokam-barotra kely vitsivitsika itony actu aoriana izay mitotrany ny fanaranao ny vaovao ito amin'ny Jumina ao anatin'ny logité ho anatsirabetsika tranga-piaramonina notafian'ny jiolay indray ny tombondry maserany lasalety ao ambany ho atsirabe faharoa al vola 20 tapitrisa no notakin'ireo jiolahy tamin'izany asa ratsy ho aratsika ny fanampim-baovao hery tao nataorian'ny fanafiana ny ary-fanolanana tao amin'ny tobony maserany lasalety tao an-tsatateraka notafian'ny jiolahy indray ny tobony maserany lasalety tao ambano halina fitolano nanatanteraka ity asa ratsy ity izay nitondra baskilalao sikibay araka ny fitantaran'ireo relijiosy ny mpiambina ity toby ity izay mariana fa toeram-piompiana sy fambolena no niara-ny etraketraka ireo olon-dratsy voalohany no fatorana io mpiambina io ary novakin'ireo jiolahy ny varavaram-bika na tafidiran'izy ireo tao an-trano dia eniko nelika amin'ny vovo amin'ny 10 eo ngambany io 10 alina dia eniko misy mikatrokatroka miakatra amin'ny tapitapatra izy hoe raha zandry angambany zany sa zay moa fanaovanay dia vahako le trano dia sady dia hoy hoe ahoana raha zandry dia avy dia baso no nitifitra satria namoan le trano dia avy dia nana hoe avay le vola 20 tapitrisa 20 tapitrisa vola tamin'ny kermesin'ny fiangonana tamin'ny faran'ny herinandro teo io notakin'ireo jiolahy io raha ny fiheveran'ireo relijiosy fitoetsy vidikisoiana nefa no tao ka ireo no lasan'ireo jiolahy niaraka tamin'ny findain'ireo masera telo tao amin'ny toby ny tena izy hatramin'ilay action satria mbola voherin-taona sy ray volana moa nisy an'ilay tena tsara tanteraka dia izahay tsy mitana vola ty-antrano mihitsiny fa maro zany tsy maintsy hoe andohan'ny jirama anay ary koa andohan'le karaman'ny mpiasa sy hoentinay mamboly satria izay moa ny asanay aty dia mamboly dia izay zany le volanetiko nentin'ireo jiolahy moa ny masera iray saingy tafaporitsaka ihany avy eo ary naratra vokatry ny taridositra nataony eo amin'ny pedi sosialy kosa dia tsy diso anjara tamin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny croix rouge isika eto Madagasikara isan'ny nanotrona izay tsy fankalazana izay ny mpikambana sy ny solotena ny croix rouge malagasy isaky ny district nisy ny fanentanana sy lalao maro samihafa izay niarahany samy mpikambana sy ny mpilatsaka sitrapo eo anivon'ny croix rouge tena toerana ihany koa iantry ny alalinda système farakoto malala nanatrika izay etsika fanamariana izay Salome andro irasam-pirenena ho an'ny croix rouge maneran-tany izay fikambanana misahana ny sehatry ny fanampiana ireo olona sahirana amin'ny lafiny rehetra ao anatin'ny fianakaviam-ben'ny croix rouge ihany koa i Madagasikara nisy ny etsika fankalazana izany androany natrehan'ireo mpikambana rehetra eto Antananarivo sy ny avy any amin'ny faritra ny tanjona amin'izany dia ny hanomezana aza sy fisaorana ary fankaharezana ireo mpilatsaka an-tsitrapo marobe miasa ao amin'ny fikambanana. Mpilatsaka an-tsitrapona volontaire dia misy eo amin'ny 4,000 sy 1 alina izy manerana Madagasikara. Misy sokajina asa be dia be zany izay efa azahoan'izy ireo fiofanana. Dia azonareo sara amin'izany fa ao ny GRC, ao ny resaka traitement d'eau, ao ny resaka ara-pahasalamana, peste, tuberculose, paludisme, cancer, salam'izany misy sehatra asa be dia be zany sahanin'izy ireo. Mahatratra 3 alina kosa ireo mpikambana ao amin'ny croix rouge izay milatsaka an-tsitrapo fa mandola-tsak-emboka. Misy ihany koa ireo mpiasa karamaina arakaraka ny fahaizany natao isahana ny fitantanana sy hanatanteraka ny tetik'asan'ny fikambanana. Tsy miankidoha amin'ny fitondram-panjakana ny croix rouge nefa tsy mandahy izay atolotra izy ireo ho fanasoavana ny mpiarabelona hatrany. Izay tsy akory tsy hoe fanjakana fa mpiara-miombona antoka amin'ny fanjakana izay zany hoe manao an'izay mba kely vitanay ao anatin'ny sehatra rehetrarehetra mpiara-miombona antoka amin'ny fanjakana fitondram-panjakana ny croix rouge malagasy noho izany antony izany dia mandray anjara izy arak'izay fahefanaanany
amin'izay sehatra rehetra azony anampiana ny mpiarabelona aminy. Ny fanampiana ny mpiarabelona ary ny fanomezana ny zo sy asy ny mahaolona no fototra ijoroan'ny Croix Rouge. Iny koa ny jerentsika ny vaovao maneran-tany. Nanatanteraka ny fianiana nomaly ny filoha Rosiana Vladimir Poutine taoriny nalany azy indray tamin'ny volana martsa teo, fianianana izay mametraka azy eo amin'ny fitantanana ny Rusia hatramin'ny taona 2024. Teto amin'ny lapam-panjakany Kremlin no nanaovan'i Vladimir Poutine ny fianianany taoriny nalany filoham-pirenena azy indray tamin'ny volana martsa teo ka nahazoany isam-bato 7,7 isan-jato. Monsieur le Président de la Fédération de Russie, Vladimir Vladimirovitch Poutine. Fanefany izao i Vladimir Poutine no eo amin'ny fitondrana ny Rusia raha toa ka efa 12 taona kosa no ny tanany ny andraikitra mahalehibe ny gouvernement tany an-toerana. Andro manatantara ho an'i Moscou ity fotoana nanaovan'i Vladimir Poutine fianianany ity, indrindra ho an'ireo mankasitraka ny zava-bitany. Efa naneho ny heviny ny vahoaka tamin'ny volana martsa lasa teo. Izy ihany zany ny filohanay mandritra ny enitaona. Tsisy candidat mahasolo azy satria mivoatra foana i Rusia isa-taona, lasa miha-matanjaka sy mihatsara. Tsy maninona mihitsy na 30 taona azy eo amin'ny fitondrana ihany raha filoha tsara ohatra azy. Hatramin'ny 2024 ny fepitaona hijanonan'i Vladimir Poutine eo amin'ny fitondrana ny Rusia, 27 taona izy amin'izany fotoana izany. Tsy afaka mirotsaka ho vidiana avy hatrany kosa izy aoriana izay raha tsy hoe misy ny fanovana ny lalam-panorenana any Rusia izay mandrara ny kandida hanana fepitaom-piasana indromisesy eo amin'ny toeran'ny filoham-pirenena. Mandritra ny enitaona ma eo amin'ny fitondrana azy kosa no heverina fa hanomana ny Vladimir Poutine izay andimby azy raha ny hevitry ny mpandinika raharaham-pirenena any Rusia. Saingy hatreto anefa mbola tsy nanome soritra izay mety olona andimby azy izay i Vladimir Poutine. Amin'ny valora sy fefany izao tapitra ny actu sy ny alahionina ho antsika zany hoe ny vaovao nisongadina tapany faharoa indray no iarantsika aoriany dokam-barotra.